fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao ampy zay ny aretina ampy zay ny trosana matotra anao ampy zay ny fanilikiliana ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafianao hery sy voninahitra fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra. Miaraba tompoko Pasteur Isidore Andrianirina rahalanao amin'ny Jesosy Kristy mandroso atao anatin'ny tokantrano misy atsika androany madiva ifarana ny taona tsara mbara zavatra mahafaly mahafinaritra no amaranana ny taona mba tsy ho vavadesana itsony mba tsy ho aretana mba tsy ho korontana tsy ho fisaraha-panambadiana tsy ho loza-piarakodisy tsy ho trano may tsy hoe navery zavatra tao ampiasana dia voaroiro any amin'ny fitsarana ny ray va mba fahasoavan'Andriamanitra no tononinay ho anao amin'ity farany taona ity amin'ny anaran'i Jesosy samota fita ny taona raika amby roapolo sy roa arivo avy isika hivavaka isika misaotra betsaka Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny afana hitondra ny vahaolana indray ho andreto rahalahiko sy anabaviko eto amin'ny anaran'i Jesosy fanahy masonao no ho eto an-dranoray afahana fampahery fanorohevitra misaotra Jesosy amen. Amin'ny fiainantsika io dia misy ny atao hoe ratsy fanahy ny ratsy fanahy dia efa nisy hatramin'izay ary mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao dia misy ny atao hoe ratsy fanahy zany hoe ny any anatiny any mihitsy no ratsy izy io zany dia fanoloran-tena fanapahan-kevitra hisafidiny ho ratsy nanomboka ny tantaran'ny zanak'olombelona dia efa nisy ny atao hoe ratsy fanahy ny aratsipanahy dia vokatry ny tsy fahazakana ny zavatra tsara eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray rehefa misy zavatra manjary eo amin'ny fiainan'ny namany dia miforona ao anatiny ao ny fahatezerana tsy fahazakana fialonana dia lasa misompatra ary lasa mamosavy dia lasa mamonolona ka zay tontolona famisavian'izay no resako eto androany a dia ilay terme antsoina hoe envoûtement hitanao i Abela rehefa nankasitrahan'Andriamanitra ny toetrany sy ny fanatitra naterina hoe ny alitara izay natsangany a ho an'Andriamanitra dia sosotra hikaina rahalany sosotra izy satria ohatrany hoe tsaratsara kokoa ny fiainan'ny rahalany nefa piraita-po taminy a ary tsy nanana rahalahy ankoatran'io izy dineo ange zany vao ny olombelona voalohany teto ambonin'ny tany dia efa nisy zavatra ohatran'izany tsisy olona nanoro-tsaina tsisy nanoro hevitra fa tonga dia niforona ho azy tany anatiny a ny aratsipanahy vokatry ny fiainan'ny rahalany nanjary ary zany dia mbola misy hatramin'ny androany ary mitranga hatramin'ny androany na dia piraita-po aza indraindray tsy mahazaka ny fiainan'ny namany manjary ny fiainan'ny rahalany nanjary dia mahatonga aratsiam-panahy mba fantatrao moa inona ny nataon'ny Kaina nikendreny hoe aiza ny fotoana fako mamono an'ity olona ity novonoiny mihitsy tany an-tsaha dia novonoiny zany tsy angano a tsy tantara fa zavatra tena nisy ary hatramin'ny androany a dia betsaka ny olona tsy mahazaka ny fiainan'ny namany manjary ny mpiara-miasa aminy manjary tsy zakany ny olona mivarotra eo akaikiny manjary tsy zakany raha olona mitovy asa mitovy karama nefa ny anankiray mahavita zavatra mihoatra no ny vitany ny karama mitovy nefa ny anankiray sady mahatsangana trano mahavity fiara tsy zakany dia lasa mahatonga aratsipanahy any anaty
mialina aloha ny voalohany. Rehefa mialina dia manomboka miteny zavatra hafahafa momba le namana, dia mila vanina, dia tsy mifampiteny. Nefa olona mifanerasera eo isan'andro. Firy ny olona mifampijirany amin'izao tsy mifampiteny. Miara-miasa ray trano iasana eo tsy mifampiteny. Ray lakory tsy mifampiteny. Mandeha tsara ny bus ny namanao nenao tsy mandeha dia raikitra ny fialonana. Mandeha tsara ny versement ny bajaj ny eo akaikinao nenao tsy mandeha raikitra ny fialonana. Mahazo akanjo tsaratsara ny namanao, nahazo namoaka ny zanany atao mariazy ny namanao, lasa nahazo fitaovana tsaratsara ny namanao nentiny miasa, fitaovana fotsiny ianao tsy manana. Karaha ohatry ny mitovitovy nefa ny anankiray mahira-tsaina dia ohatra ny lasa lavidavitra kokoa, manana fitaovana hoentina miasa dia ny fitaovana hoentina miasa iny mampidibola dia iny dia mahatonga fialonana. Mahavariana nge amin'izao nisy ankizy anankiray nahazo voalohany tany am-pianarana. Ankizy mbola ry amin'ny classe secondaire nge zany. Rehefa nahazo voalohany tany am-pianarana dia taorianan'iny izy tonga dia narary. Rehefa narary izy dia tsy afaka nanao fanadinana satria narary. Dia rehefa tonga teo akaikiko dia reko tato anatiko eo mosavy na tonga an'eo. Dia nivavahana dia niroana le mosavy dia niala tao anatiny. Jereo ary amin'ny classe secondaire ary dia efa misy mamosavy. Tsy mahazaka ny namany mahazo noty tsara. Jereo tsara mbola avy eo tovolahy kely tovavy kely dia efa misy natao hoe ratsy fanahy dia mamantana mamosavy. Ka ity fiainantsika ity dia fiaino olona ratsy fanahy, ary atsia-panahy, ary efa nisy hatramin'izay ary mbola misy hatramin'ny androany. Dia ireo olona ratsy fanahy reo amin'izay no manimba n'ity fiainana ity, mamotika olona maro ny asan'izy ireo. Tsy mahazaka mahita olona tsara, tsy mahazaka mahita olona misandratra, tsy mahazaka mahita olona manjary. Izy rery ihany ny tiany hoe ry amin'ny tendrony ery dia ny olona rehetra ho ambaniny daholo, ary faly sy miome izy raha misy zavatra mahavoan'ny namany. Reny mihitsy hoe sambatsambatra izy raha misy olona bevoka teo ka maty tapiterana na maty ny zanany. Faly izy raha na eny hoe ny saram-panambadiana iranony. Faly izy raha na eny hoe maty ny trano ranony, may ny trano ranony. Faly izy raha na eny hoe ny gadra iranona tsy afaka tamin'ny fitsarany. Reny ny atao hoe ratsy fanahy. Eka ny baiboly dia milaza momba an'izy io ao amin'ny tsara ny tompontsika, ao amin'ny Salamo 7:20 dia hoy Davida eo amin'ny 9:2, raha manantona ihinana ny nofoko ny ratsy fanahy izay fahavaloko sy rafilahako. Davida no miresaka an'io dia izy ihany no tafotoana ka lavo. Hitanao, rehefa tena olon'Andriamanitra tsara ny olona anankiray, mipetraka tsara ny position mampanompo n'Andriamanitra azy, mahazanaka Andriamanitra azy, eo anatrehan'Andriamanitra, alofa ny herin'Andriamanitra izy, voatondraky ny fahasoavan'Andriamanitra izy, dia mamirapiratra eo aminy voninahitr'Andriamanitra, ary ambinin'Andriamanitra sy tahin'Andriamanitra izy, feno fahendrena avy amin'Andriamanitra izy, misy loko marobe eo amin'ny fiainany. Dia misy mitsangana ho fahavalony, misy mitsangana ho rafiny, andeha animba azy sy amotika azy, andrava azy, hisompatra azy, mandefa teny hafahafa, teny ratsy momba azy, manome loko hafa momba azy, ary atsiny izy dia misy loto manaraka azy. Zanak'Andriamanitra marobe, mpino marobe, olona marobe no lotoviny olona amin'izao fotsiny ankehitriny, ary atsiny olona amin'izao fotsiny, tsy tiany olona amin'izao fotsiny satria nasandatra Andriamanitra izy, no asoavin'Andriamanitra izy. Fa zao no mahafinaritra, raha manantona ihinana ny nofoko ny ratsy fanahy ozy Davida dia izy ihany no tafotoana ka lavo. Zany hoe mahavoan'ilay olona izay nanao ratsy ihany zany ny ratsy nataony. Ny baiboly dia milaza hoe izy ihany no latsaka amin'ny lavaka izay no adiny. Raha hiady lavaka izy andevena nanao, izy ihany no ho latsaka ao. Ka
raha ohatra ka sendra miforona ao anatsika zay ara-tsi-panahy zay ka te hisopatra olona tsika azadino re olona fa na ny malagasy aza tsy tao anatin'ny baiboly no nahitany ny malagasy izay razambentsika tolo ny voantsika tany aloha tany hoe mitody tsy misy fa ny atao no miverina. Experience ny nahitany an'izany fa tsy tao anatin'ny soratra masina izy nandalina kanefa dia marina izany zavatra izany ary ara-baiboly izany zavatra izany. Misy olona nge sompatra any Daniel zany dia nokasain'ny mpanjaka ho akarina ambony amin'ny firenena zay nisy azy tany Babilôna, nakarina ho ambony zany hoe izy no ambony tao amin'ny ministera ho atao premier ministre en nomination saika omenany Daniel dia nikoropaka daholy ny tao amin'ny ministera iray manontolo. Le rangapo vavaka iny ohatra ny kasain'ny président ho nomena premier ministre dia nitady fomba ireo hisoparana azy, hitady fomba ireo tsy hatateraka an'izany dia ny hafarany ny gadra mihitsy Daniel noho ny ankasiparana nataon'ireo dia nalatsaka tany andavaky ny liona. Zany ny hoe asany ratsy fanahy o re olona aza mba ratsy fanahy amin'ny hafa izany ianao, maiza mifaly amin'ny zavatra tsara miseho eo amin'ny fiainan'ny hafa ianao, maiza mitehaka eo amin'ny fahatsarana mitranga eo amin'ny fiainan'ny hafa ianao, maiza mba mitsikitsiky amin'ilay voninahitra Andriamanitra hita eo amin'ny fiainan'ny hafa ianao. Fa raha tsy zany ange marary ianao misy olona miakatra tension noho ny fandrenesana information hoe iranona hony nahazo vady, iranona hony na vita trano, iranona hony nahazo tomobile, iranona hony dia nanao soutenance ny zanany vao vetivety teo, ny ranona hony dia nanangana tsena, nanokatra tsena atsy Ambadikatsy, nanokatra botika atsy Ambadikatsy, zavatra ohatran'izany reny zay ny hoe information dia nampiakatra tension. Tanao fa tsy salama tsara, tsy manam-piadanana ny olona rehefa ratsy fanahy. Tahaka izany nahazo an'ireto olona reto dia natonga an'izy ireo nanao ny fomba rehetra ampigadra ny Daniel. Rehefa nigadra tany andavaky ny liona i Daniel noho ny fomban'Andriamanitra azy. Ary za mampahery anao ianao mijoro tsara manompo an'Andriamanitra, manompoa tsara an'Andriamanitra fa misy fiarovana ny olona manompo an'Andriamanitra. Raha eo an-tanan'Andriamanitra ny fiainanao, tananiza ny mahay mampidina anao bras de fer amin'Andriamanitra. Tanan'Andriamanitra ve dia ho ampidinonao? Raha tanan'Andriamanitra ny nampiakatra olona anankiray, tsy azona ho ampidinina izany io satria talohany nampiakarana azy efa nisy fiaretany tao anatin'ny taona maro, nisy fanetretena ny aina ny tao anatin'ny taona maro, nisy lalan-kaleha ny tao, nisy zavatra ny aina ny tao, dia nisy fotoanandro amin'izay nampakarana Andriamanitra azy. Ny baiboly dia milaza manetretena eo ambanin'ny tana maherin'Andriamanitra ianareo, eo ambanin'ny tanana zany mba ananratany ianareo amin'ny fotoanandro, zany hoe miova le position an'ilay tanana. Tao ambanin'ilay tana maherin'Andriamanitra le olona no nanetretena, nanompo an'Andriamanitra, niaritra zavatra maro, nitondra azy fijaliana, niafy. Dia tamin'ny fotoanandrony amin'izay nasandratra Andriamanitra izy, nitsombadika le tanana eo ambony tanana indray le olona tao ambany tanana nalofan'Andriamanitra hatramin'izay. Toy izay manetretena eo ambanin'ny tanana maherin'Andriamanitra ianareo mba hanandratany ianareo amin'ny fotoanandrony, nasandratra amin'izay le olona ka tananiza no afaka ampidiny izay eo ambonin'ny tanan'Andriamanitra ary mbola akariny hatrany. Zay no mahatonga antsika aza mba mialina olona nasandatra Andriamanitra ary mba mialina olona notahian'Andriamanitra fa lasa marary, lasa mijaly, lasa sahirana. Zay nahazo an'ireto olona ireto, tsy faly mahita ny fanandratana ny Daniel dia nosomparany. Rehefa nosomparany amin'izay nampidirina tany andavaka ny liona gadra nge zany. Ny liona amin'izay tsy nanan-kery hihinana azy fa nakombony Jehovah Andriamanitra ny vavan'ny liona, nakombony anjely ny vavan'ny liona. Zany ny fiarovana ny olona izay mitoetra ao aminy marina. Tao ambadika izay dia ilay
olona nanome baiko ny président nanome baiko apidina azy any aponja ihany no nanome baiko hoe ampiakaro iala tao ao avay iala ao anaty lavaka io olona io fa karazan'olona hafahafa ty olona ity hita hoe tena olon'Andriamanitra ka ity fa tsy arakaraky lay zavatra noteneninareo tsy arakaraky le resaka lazainareo momba azy izy fa olon'Andriamanitra io de nasanatra ambony am'izay izy de ireo olona ratsy fanahy ireo ndray miaraka mivady amanjanana na tsipy ao andavaka lioana mbola tsy tafiditra tany andavaka lioana akory fa mbola vo eo moromorony a mbola tsy nipaka tany amin'ny vody lavaka akory de efa narapadrapaka lioana hitanao tsy lay ratsy fanahy ihany fa ny ankohonany le olona ratsy fanahy ny fianakaviany le olona ratsy fanahy lasa potika ny ala tao hitanao raha ratsy fanahy ianao ka misopatra ny asan'ny olona anankiray ka afakasa le olona lasa tsy mihinan-kanina ny vady aman-janany ho avy koa ny fotoana lasa ho afakasa koa ianao de tsy hinan-kanina miaraka am'le vady aman-jana koa zay tsy naninona akory zany zava-doza le ara-tsi-panahy hatramin'ny vady aman-janaka ao zay tsy ny tsy ny ray petsapetsa taminao tsy nitovy toetra taminao tam'le ara-tsinao lasa mijinja ny vokatry ny zavatra nataonao satria ny lehilahy anankiray ray mpianakaviana dia varavara ny fianakaviany raha matahotra ny Jehovah izy ka mivavaka izy de varavarana idiram-pahasoavana ao amin'ny ankonana iray manontolo rehefa ratsy fanahy izy de varavarana idiran-doza ao amin'ilay ankonana iray manontolo ka ny ara-tsi-panahy de mahatonga olona mamosavy ahoana ny fipetraky ny famisaviany ny baiboly de efa manambara fa efa nisy olona ratsy fanahy ka namosavy olona tao anatin'ny baiboly ao amin'ny numéro 2:20 manomboka eo amin'ny andininy faharoa de mivako toy izao ary Balaka zanaky Zipora nahita izay rehetra efa nataon'ny Israely tamin'ny Amorita de raiky tahotra indrindra ny Moabita noho ny amaroan'ny olona ary nangororo ny Moabita noho ny Israely de hoy izy tamin'ny lolon'ny Midianita ankehitriny dia iraoka izay rehetra manodidina antsika reto vahoaka be ireto tahaka ny firaokan'ny omby ny zava-maitso any an-tsaha ary Balaka zanaky Zipora no mpanjakany Moaba tamin'izany andro zany de naniraka olo izy ho any amin'ny Balama zanaky Beora ny Petora izay amorony ony de eo amin'ny tanin'ny fireneny mba ampahakazy na hoe indro misy firenena nivoaka avy tany Egypta ary indro mandrakotra ny tany rehetra izy ka mitoby tany rifoka koa ankehitriny mba mankanesa ty ka ozono hoay ity firenena ity ozono hoay ity firenena ity zany ny atao hoe mamosavy naka olona ipetrahan-javatra izy olona manana hery miafina olona manana hery manokana izy naka ny olona io rehefa hitany hoe ny Israely matanjaka noho izy ny Israely mafy noho izy sy mahery noho izy de tsy zakany sady natahorany de naniraka olona izy ampaka lehilahy anankiray atao hoe Balama zay ipetrahan-javatra de i olona iny ipetrahan-javatra io rehefa tonga teo aminy teo de ozy izy hoe ozono hoay ity firenena ity ozono izy fa atahorako ozono izy fa tsy zakako zay ny atao hoe mamosavy angamba azo amely azy isika ozy ka androka azy hiala amin'ny tany ao satria fantatry fa izay tsofinao rano dia voataha ary izay ozononao dia voaozany efa hatramin'ny ela riavana ny misy olona hipetrahan-javatra manana fahefana manozona ary manana fahefana ny tsodrano tamin'ny fotoan'androny ny ozona tonono ny vavana dia mandaitra ary ny tsodrano tonono ny vavana dia mandaitra i Balama dia nanana an'izay fahasoavana izay tao amin'ny tao raha manozona olona anankiray dia mitranga le ozony ary rehefa mitsodrano olona anankiray dia mitranga ilay tsodrano kanefa zao anefa ny zava-misy rehefa anozona i Balama anozona ny Israely de niakatra eo amin'ny tendrombohitra anankiray izy hitazana ny Israely zany no zavatra misy ankehitriny raha misy olona anankiray tiany olona ho potehana de lasa izy mandeha manantona olona hipetrahan-javatra dia asehony amin'ilay olona hipetrahan-javatra ny momba n'le olona ohatran'izao izy cadre supérieur izy io manana karama ambonimbony izy no ambany kely noho ny lehibeko fa tsy tiako ilay toerana zany tiako hiakatra eo de hoentina any ny sariny omena any ny anarana de zay le hoe miakatra eo ambonin'ny toerana avavo mijery azy sasany mijery amina fitaratra de hita eo amin'ny fitaratra le olona sasany manana faminaniana izay tsy fantatra hoe ahoana io dia reny ao anatin'ny faminaniana ny mombamomba ny olo io sy le toerana hipetrahana faminaniana avy amina hery zay tsy avy amin'ny Jehovah Andriamanitra io
dia eo amin'izay izy manomboka mitoetra eo anilana altara araka ny voasoratra eto amin'ny nomeritiko fa 2:24 iny tsara fa zavatra mety nahazo anao ity na mety hoe nataony olona taminao na ho ataony olona ao aminao fa tsy azony zany ho azonina itsony ianao raha manaraka an'ity zavatra ho ampianariny ity fa ho vitsorany Jehovah Andriamanitra ianao. Ary noho ny maraina Balama dia nalainy Balaka ka nentiny niakatra ao ho ao Bamota Bala dia tazany tao ny olona hatramin'ny sisiny tobony. Teny ambonimbony toerana avo teny lay olona hipetrahan-javatra no niakatra dia tazany hoe ireo le olona ozoniny. Zay no mahatonga le hoe misy fotoana manantona olona hipetrahan-javatra ianao ianina ohatrany mandeha be ny fiainany fa tsy tiako fa alako lasa ambany noho izay izy. Tena zava-misy eo amin'izay le olona mitazany hoe aizany olona zany io olona ohatran'izao io le tsy miala satroka iny le manao ohatran'izao iny ohatran'izao poziny le mipetraka rianany tonga dia tazany satria le zavatra mipetraka ao anatiny mahita zavatra ry havana malala ny ratsy fanahy dia tsy faly mahita ny fahombiazany olona dia manantona olona hipetrahan-javatra mba io olona hipetrahan-javatra io amin'izay anoziny amotika olona ary tsy vitsy ny olona eo ambany kely noho ny lehibe ny toerana misy azy dia le mpiara-miasa ao tsy tiany olona io dia manantona olona hipetrahan-javatra fotsiny mba anozina ny olona eo ambany kely noho lehibe io dia lasa marary le olona eo ambany kely noho ny lehibe io dia afaka amin'io toerana io afaka amin'le poste misy azy dia izy amin'izay no misolo an'le toerana rehefa avy eo le olona marary le olona tsy afaka miasa itsony le olona lasa potika tanteraka izy no misolo an'le toerany olona. Ara tsy mpananina tongavany teo dia le olona tamin'iny toerana iny lasa potika lasa manan-kilema manana fahasembanana lasa niantona ny tanany niantona ny tongony no potehany tamin'ny alalana ozina na famisaviany. Be dia be nanaka ohatran'izay teo ambonimbony toerana fa nanatona ny olona hipetrahan-javatra dia nozonina tany amin'ny mangingina dia potika izy. Iny fanozonana iny ny atao hoe envoûtement. Ary ny fomba fanaovan'ny zareo azy dia zao eo amin'ny 7:20 ary hoy Balama tamin'ny Balaka manorena altara fito eto oa alitara reto hoe altara avy amin'ny teny grika izy io altara dia nadika teny gasy hoe alitara toerana avoavo anankiray mety ho vato mety ho vody azo fanaterana fanaterana biby ho atao sorona alatsadra dia misy fanahy amin'izay midina eo présent eo miaino ny zavatra tenenina eo sy tononina eo dia izay zavatra tenenina na tononina io lay fanahy midina eo amin'io altara io no manatanteraka le zavatra tenenina eo na zavatra na amin'ny herina maizina na amin'ny herina mazava dia principe tsy miova zany. Misy ny atao hoe altara misy ny atao hoe altaran'i Jehovah no nanaterana fanatitra dia midina eo ny fanahiny miaino ny zavatra nytenenina eo ary manatanteraka le zavatra mba notenenina teo manatanteraka zay tsodrano notenenina teo sy zay vavaka natao teo. Dia misy any koa ny altarany maizina misy zavatra latsadrako eo dia misy fanahy koa midina eo manatanteraka zay zavatra tenenina eo na ny karazam-bavaka no tenenina teo zany hoe na amin'ny maizina na amin'ny mazava dia samy misy ny atao hoe altara fa indraindray ny zanak'Andriamanitra dia miafina aminy atao hoe altara izany no mahatonga azy mivavaka ka resy any tsy tafavoaka tsotra ny antony satria tsy fantany ny atao hoe altara zava-miafina aminy atao hoe altara fa ny olona izay mbola tsy mivavaka gentilisa dia nalala ny atao hoe altara ary ny altarany nentiny nanaja n'ilay Andry aman-kafany dia ny Andry aman-kafany nanandratra azy sy ny tahazy fa ny olana aminy jamba ny masony tsy mahita ny atao hoe filazantsara dia lasa tsy tafiditra any an-danitra izy na dia misandratra ambony ety ambonin'ny tany azy. Ny altara fito ny natsangana teto dia misy vatotrombo lafito sy ondry lafito na latsadra eo amin'ilay altara dia misy zavatra tenenina amin'izay eo iny ny atao hoe envoûtement satria kely moa ny fotoana dia ohatra fohifohy ihany no resako eto amin'izao fotoana zao be dia be ny olona tratrana envoûtement mampipipi ampaniriny zay hoe envoûtement pour pisser au lit envoûtement pour pisser au lit
fandehan'izy io dia zao misy vehivavy marobe eto Madagasikara aty amin'ny faritra Afrika manerana an'izao tontolo zao tratran'io envoûtement io. Inona ny antony? Misy zavatra ataony olona ato, misy altara atsangany olona ao, dia misy fanatitra teriny olona any, dia an'le olona manao an'le envoûtement, dia ilay vehivavy amin'izay manonofo mipipi amin'ny alina, dia no heveriny fa any amin'ny toilette izy io, dia tafy pipi ampandriana eo akaikiny vadiny. Rehefa tonga ny maraina jerena lenana pipi ny fandriana, nefa vehivavy lehibe zao mitoy zany zavatra zany, dia manomboka leo raha vady dia le afarany maditra ary be dehibe ny sara-panambadiana. Tsy afaka samirery amin'io zay olona tratran'izay satria envoûtement no natonga azy. Ary ny fanaovana zareo ny envoûtement io zavatra io dia zao misy tavanga fenoiny pipina omby, dia misy zavatra froteny amin'iny tavanga iny, dia iny izy manonona ny anaran'le olona izay ozoniny mba ho tratran'io zavatra teneniny io, dia manomboka eo le olona miaina amin'izany zavatra izany ary be dehibe ny tratrany. Ahoana raha vehivavy no atonga anao afaka samirery amin'izany? Inona ny fanafody ampiasainao hijanonanao amin'izany? Eo ny tsy azo anambaniana olona izay mba nametrahana Andriamanitra fahasoavana sy fahalalana. Raha misy olona ipetrahan-javatra izay mamotika fiainan'ny olona, tadidio fa misy koa olona ipetrahan-javatra izay manasoa ny olona eo amin'ny tanàna misy azy, dia mpanompon'Andriamanitra, lelan'Andriamanitra izany. Ao amin'ny Petera voalohany toko 4:4-5 dia milaza fa misy olo mpasoavana ipetrahan-javatra, ary marobe izy ireo eny amin'ny tanàna misy ianao eny, fa ianao ny tsy mahafantatra, ianao ny tsy malala, dia tsinitsino avinao izy ary no heverinao fa olona ohatry ny olona mandehandeha eny amin'ny arabe eny reny fotsiny izy, kanefa misy fahasoavana miafina napetraka Andriamanitra ao aminy. Zao ny voasoratra amin'ny Petera voalohany 4:14, sambatra ianareo raha ratsiana noho ny anaran'i Kristy, fa ny fanahy voninahitra dia ny fanahin'Andriamanitra no mipetraka ao aminareo. Hitanao zany fa misy karazan'olona ipetrahan-javatra, ipetrahan'ny fanahin'Andriamanitra, ipetrahan'ny fanahin'ny voninahitra. Mety ho zany ianao nga zany le olona pastera ny tiako ambara zay zao, tsy miresaka anaran'olona fa anjaranao mamantatra hoe inona ny asa ataon'izy ireny, inona ny vokatry ny fisiny eo amin'ilay tanàna, iza daholo no efa nahita soa tamin'ny alalany. Ianao malala ozy ilay mpanao politika anankiray zay hoe asa vita no ifampitsarana, inona ny asa nataony, inona ny résultat n'ilay fivavahana noentina, nanahoana le olona rehefa tonga tao amin'ny fiangonana, nanahoana ny nafantaranao ny olina lohany natongavany tao, ary inona no nitranga taminy rehefa hitanao nandeha nivavaka tany amin'ilay fiangonana. Eo no anaporofona hoe ipetrahan-javatra reto olona ireto, ipetrahan-javatra ty olona ty misy fahasoavana ny anatiny. Raha le zavatra mipipiam-pandriana araka le resako teo, ahoana no amahanao an'izany? Rehefa olona ny namely an'izany tamin'ny alalany envoûtement, dia tadidio ihany koa fa misy fahalalana mila nananao ary misy fahefana mila tady avinao ahafahana mamotika izany. Misy envoûtement mahatonga olona te hamony tena. Eo anilan'ny altara ihany ilay olona manatitra fanatitra, altarany maizina eo, dia ilay olona ipetrahan-javatra makatady, dia misy biby eo antony amin'le tady, dia iny sotosotominy eo dia miantony, dia manonona n'ilay anarany olona envoûteny izy andefasany an'ilay oziny, dia te hamony tena le olona rehefa avy eo, ohatra ny mahita azy miantona amin'ny tady zany izy, ohatra ny te hamony tena teo faty, dia mahitsika hoe misy tanora namony tena nananto tena, misy madama nananto tena, misy rangana nananto tena. Tsy tongatonga ho azy reny, raha miresaka amin'ny andavanandro ianao, tsy mbola naheno azy nyresaka hoe za manana fikasana na ohatra zao hamony tena na hananto tena, fa zavatra tampotampoka io ny tsiry tao anatiny noho ny envoûtement nataony olona. Misy envoûtement na fisaraha-panambadiana mahatonga olona te hisaraka amin'ny vadiny foana, manomboka tsy miala ao anatin'ny sainy hoe hisarahako ity vadiko ity, hisarahako, dia mikorontana foana ireo isan'andro. Misy envoûtement mahatonga ny olona na dia mampiasa vola be aza tsy maintsy potika
potika foana ny vola ampiasainy, na de efa navidy camion be zao aza izay nampanofaina nitondrana lojo, nitondrana vary nentina eran'ny Madagasikara, nampanofa citerne, na de vola be aza no efa nikirakirainy tratriny amin'ny votomano ataony olona dia potika foana zay vola ampiasainy, rava foana izy noho ny envoûtement de le zavatra tenen'ny olona eo anilana altara. Raha lasanabavy malala eo am-pamaranana de zao no teneniko anao be dehibe amin'ireny olona reny nefa miditra am-piangonana kanefa tsisy zavatra miova eo amin'ny fiainana. Tsotra ny antony, misy karazan-javatra tsy vitany hoe tompo ampio misy karazan-javatra tsy vitany hoe tompo mba enoy valio zany vavaka izany. Envoûtement amin'ny fiainanao, teo amin'ny altara ny olona naniraka fanahy, teo amin'ny altara ny olona nanao fanatitra, ary misy olona naton'ny olona de tadidio fa misy karazan'olona koa mila atononao, de misy principe koa mila arahanao. Jereo tsara ngery avane, nisy lehilahy mpanompo sampy tao Samaria tao, io olona io de lazain'ny olona fa mpanompon'Andriamanitra ny fiheverana azy hoe izy lay manana hery lehibe. De marobe tamin'ny olona tamin'io tanàna tao Samaria io ao aminy no mitsabo. Raha tia andeha lavitra amin'ny fianarana de ao aminy maka zavatra, raha tia azo vady vazaha de ao aminy maka zavatra, raha tia ho lasa lavitra amina fanarana de ao aminy maka zavatra, raha tia azo toerana ambonimbony amina ara-politika de ao aminy maka zavatra, alohan'ny fidiana ny sasany de ao aminy maka zavatra, raha ho any an-dafy de ao aminy maka zavatra, raha misy tany olona tiano azy hobodonan-keriny hovaina fotsiny ny taratasy fosika de lasa ohatry hoe ninazy mihitsy le tany rehefa avy eo anova ny mainty ho fotsy sy ny fotsy ho mainty any amin'ny fitsarana, ao aminy no maka zavatra. I Filipo ny anarany non, i Simona ny anarany olona io ao amin'ny asan'ny apôstôly 4. Be de be ny olona nankao, ary ny haiko hoe tena goavana ity olona ity satria nipetrahan-javatra. Fa rehefa tonga tamin'io tanàna io Filipo, nitory ny filazantsara, reo olona pakao amin'ny Simona zay ipetrahan-javatra io nietsika devoly daholo ny ankabiazany, nietsika fanahy maloto. Tonga saina ny olona hafa koa ty anankiray ty zany hoe nisy lehilahy atao hoe Filipo nipetrahan-javatra ihany koa, ary le zavatra nipetraka tamin'ny Filipo tonga dia namoaka anireo zavatra nampidiry ny Simona tao anatin'ny olona. Ay le zavatra noheverina fanahasoatra amin'izay tao amin'ny Simona izay nikarakarain'ny olona devoly kay le izy, satria rehefa nandeha ny tenin'Andriamanitra de nietsika ireo zavatra ireo ary nivoaka ireo zavatra ireo. Azadio ny ry havana fa ny devoly vetivety fotsiny izy ny manisy soanao, fa io tsy maharitra izany. Vetivety fotsiny ny fiainanao ohatra ny mamiratra, fa io tsy maharitra izany. Ary rehefa avy eo izy de mivadika aminao, mamotika anao, manimba anao, manrava anao tanteraka, mahatonga anao tapidalan-kale, ary be dehibe no verisaina no ny fampitehana tamin'ny alalan'ny arena sy fahombiazana sy fanambinana azo tamin'ny alalan'ny fanompoana asan'ny maizina. Io tonga de nietsika ny fanahy tao amin'ireo olona ireo, lay fanahy ohatrany hoe napety azy, lay fanahy ohatrany hoe natonga azy ambininy rehefa nanrena lay filazantsara nitoriny Filipo, satria nipetrahan-javatra ihany koa Filipo. Hitanao, olona nipetrahan-javatra no naton'ny olona tao Samaria, natonga ny fiainana ohatrany roborobo nefa rava ihany rehefa avy eo, fa olona nipetrahan-javatra ihany koa no tonga tao lasa délivrance ho an'ireo olona tao Samaria ireo, ary feno fifaliana le olona rehefa avy eo natao batisa lasa olon'Andriamanitra ireo. Ka Andriamanitra manana ny systemany, manana ny principany, manana ny organisation ity ambonin'ny tany. Mametraka mpanompo izy, mametraka ny lelany izy, mametraka ny vehivaviny izy any anatina fiangonana maro samihafa, ary ny afantarana hoe lehilahy avy amin'Andriamanitra, vehivavy avy amin'Andriamanitra, ny olona ao anatin'le fiangonana de zao misy transformation eo amin'ny fiainan'ny olona tonga ao. Raha narary le olona de sitrany, raha voafaritra le olona de afaka, sotro toka ny fokasikara le olona tamin'ny voalohany, fa rehefa tonga tao nanadino an'izany, zany manambara fa ipetrahan-pahasoavana le olona nataon'Andriamanitra mitondra an'io fiangonana io. Zany hoe misy zavatra ao aminy, misy zavatra nampitoerin'Andriamanitra ao aminy.
ka manasanao hiditra le anaty fiangonana amin'izao faraparany taona izao, ary raha miditra ny 2021 aza miala ao anaty fiangonana itsony. Fa omeko a famantarana ianao fiangonana manahoana no tokony idiranao. Tsy midika koa zany tsy maintsy mankaty aminay ianao. Raha za miakatra eto tsy tory mba tongavany olona amin'ny FV ihany na ny fanany voninahitra, fa mitory mba idiranao any anatina fiangonana zay misy fahasoavan'Andriamanitra. Zao ny famantarana omeko anao. Jereo hoe nanahoana, jereo raha misy olona fantapantatra ao, nanahoana izy talohan'ny idirany tao, nanahoana izy rehefa tonga tao. Aza olona ray nijerena fa olona maromaro. Raha olona ray no jerenao, misy karazan'olona tsy mety miovana firy taona zao anatin'ny fiangonana satria izy olona tsy mpankatoa, izy mandeha amin'ny fahazarana. Fa mijere karazam-piainan'olona maromaro ianao, fa raha manomboka mahita transformation ianao dia hoy zay hoe raha za hiditra ato dia transformé koa raha ohatra ka ankatoa ny taridalana zay apetraka Andriamanitra ao anatin'ity lehilahin'Andriamanitra ity na ity vehivavin'Andriamanitra ity. Miverena ao amin'Andriamanitra, midira ao anatin'ny fiangonana. Ianao zay tratrana envoûtement no pitehany olona manoro hevitra anao mandehana mihitsy miaona amin'izay olona napetraka Andriamanitra ao anatin'ny fiangonana io. Tantarao ny mahazo anao fa misy fahefana ny men'Andriamanitra azy hanafaka anao ary hanoro hevitra anao amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Raha maharesy lahatra anao nefa ny ato amin'ny fanainy voninahitra, ny programme dia zao. Ny krismasy aloha zany dia 25 décembre amin'ny valo maraina ao an-tany Masadsy, afaka miditra ao ianao. Dia ankoatra ny krismasy ny sabotsy izao vavaka izay anafahana anao, anravana ny karazana hery tafiditra noho ny envoûtement, ireo famisaviana, ireo fanozonana mba fiainana tsara no entina miditra amin'ny taona vaovao, fa tsy ho karazana ozona io itsony. Sabotsy ny maison de la culture amin'ny 7 maraina ary ny alahady amin'ny 8 maraina ao an-tany Masaja 20 metatra miala eo amin'ny bazar. Manasa tsika eto Mahajanga hiditra any anatina fiangonana, kanefa raha maharesy lahatra anao zay ato amin'ny fanainy voninahitra zay misy an'ny pasteur Isidore Andrianirina zay mitory aminao zao, ny toerana maison de la culture sabotsy amin'ny 7 maraina hatramin'ny 20 ny fotoam-bavaka, ary ny alahady amin'ny 8 maraina hatramin'ny 20 ihany koa any an-tany Masadsy. Ny alahady hariva indray misy programme spécial iarahana amina lehilahy n'Andriamanitra anankiray, pasteur Wisdom Fanasina avy ao amin'ny Samy Fiara, amin'ny 4 ora tolakandro. Ianao mety tsy manana fiangonana na mety tsy zavatra atao ianao ny alahady hariva amin'ny 4 tolakandro manomboka ny fotoana ao amin'ny maison de la culture, iarahana mpanompon'Andriamanitra vitsivitsy hiara hiasa zay anafaka anao sy hitanao Andriamanitra amin'ny alalan'io fotoam-bavaka io. Fotoana fandraisak'olona alarobia tontolo andro, mamonjy fotoam-bavaka amin'ny 20 hatramin'ny 2 dia amin'ny 7 manomboka mandray aorinan'ny fotoam-bavaka mandray ny vehivavin'Andriamanitra pasteur Josia Andrianirina izay vadika ihany koa dia mandray olona izy rehefa latsinainy amin'ny 20 ka hatramin'ny 2 ny fotoam-bavaka ary aorinan'izay dia mandray olona izy. Pasteur Isidore Andrianirina niaraka taminao teto ho an'i Jesosy irerany voninahitra, misaotra n'Andriamanitra ihany koa ny amin'reto namana avy ao amin'ny lafin'ny teknika manandafy Jean René naka ny sary sy ny feo ary napita zany tamin'ny tokantrano nisy atsika dia reto namana ao ambadiky ny trano fitaratra ireto. Tain'Andriamanitra tompoko. Fanany voninahitra, fandarana ahafahanao mandray torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy ianao. Ampy zay ny aretina, ampy zay ny trosana matotra anao, ampy zay ny fanilikiliana, ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafianao hery sy voninahitra. Fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrianirina. Fifandraisana 033 40 324 74. Fanany voninahitra.